vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaiko anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefy izy mba nanisik ampunyang palay aminiran miarabantsika rehetrarehetra indray manaraka n'izao fahitalavitra mahafinaritra izao ny tenako pasteur Frédéric indray no mandroso atao anatin'ny tokantranonao amin'ity androany mahafinaritra ity ho antsika rehetrarehetra eto tapin-tanànan'ny Tomasina sy manodidina dia araka ny fanambara tamin'ny sabotsy lasa teo raha nanatrika an'ilay délivrance lehibe eo amin'ny fanamy fahafatesana isika tsiraray avy dia efa niteny ny tenako fa amin'ity sabotsy voalohany volana avrila ity dia hiditra ao anatin'ilay hoe délivrance lehibe ho an'ny ankonana sy ny fianakaviana délivrance lehibe ho an'ny ankonana sy ny fianakaviana misy hiten'Andriamanitra anankiray atao amin'ny Josoa toko fahenina dia ny andininy faharoa amby roapolo Josoa toko fahenina dia ny andininy faharoa amby roapolo zao nivaky ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy ary izy roalahy zay nisafin'ny tany dia nilazany Josoa hoe makanesa any amin'ny tranon'ilay vehivavy janga ka eto mivoaka raha vehivavy sy ny havany rehetra ary zay mety ho azy araky ny zay nianiananareo taminy ity vehivavy ity dia nandray fanapa-kevitra ilay vehivavy antsoina hoe Rahaba janga tao Jeriko nanapa-kevitra izy nampandroso an'ireo mpanompon'Andriamanitra roa miralahy mpisafy tany ary nanomboka teo dia niova ny fiainan'ity vehivavy ity niova ny tantarany rehefa oravany Josoa ny tanànan Jeriko dia nirany Josoa izy roalahy le fansafin'ny tany manao hoe ndana ianareo melo lalana dia teneno le vehivavy zay nampiatrano anareo niavany rehetrarehetra zay rehetra mety ho azy fa hovonjena io vehivavy io sy ny ankonana amin'ity sabotsy ity voalohany volana aprily dia isy vavaka lehibe ho tanterantsika mikasika an'izay ankonana sy fianakaviana izay ny zavatra hitantsika amin'izao fotoan'izao dia tena mirimorimo ny asan'ny devoly mirimorimo mafy satana mitondra karazana problème ary matetika dia eo anivin'io ankonana io eo anivin'io resaka fianakaviana io no matetika hidiran'ny satana eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray misy olona zay tena hoe manana maizy azy mitafy tsara manana ny toerana eo anivin'ny fiarahamonina fa saingy kosa manana zanaka maditra manana vady maditra manana tokantrano tsy milamina dia mba jereo ane zany hoe ilay olona manana maizy azy ny olona rehetrarehetra dia manaiky azy satria izy manam-pahefana fa eo anivon'ny ankonana sy ny tokantranony dia misy zavatra tsy voafehan'ilay olona mihitsy za efa nahita ray aman-dreny anankiray kivy dia kivy ary reraka dia reraka tokoa satria manana an'izay karazana problème resaka fitiavana zay za pasteur ozy izy io ray aman-dreny io raha mitohy zao zavatra ianako zao dia mahatsara anangamba ozy izy dia ny mamono tena miala eto amin'izao tontolo zao hoy aho mantsy an'io ray aman-dreny io vao may ianao hijaly raha mamono tena satria ny olona mamono tena tahaka ny mamono olona ihany fa ny mety aminao ray aman-dreny io mila mandalo délivrance ianao mila entana mivavaka ianao mila miantoraka amin'ny tompo ianao ary ianao mila mandroso tsara mivavaka manompo an'i Jesosy dia nomeko azy ny torohevitra natao ny vavaka misy karazan'olona be dia be
zay tena mangiry firy, vehivavy firy, lehilahy firy mitomany, tanora firy mitomany, vokatry ny zavatra mitranga io nivon'ny tokantrano satria maditra ny vady, maditra lay rangahy, maditra lay ramatoa kely. Efa atao daholo zay mahafaly an'ilay ramatoa rehetrarehetra, mitady vola dia omena vola, ividianana fitafiana, ividianana an'ireny le kiraro tsara tarehy reny, fa mbola manao ny ataony ihany. Firifiry ny olona miady mafy amin'ny aretina, manana olona tsy salama ao anatin'ny tokantrano anivon'ny ankonana. Ary io teneniko anao fa ny zavatra mitranga anivon'ny ankonana sy ny fianakaviana dia tsy maintsy misy fiantraikany aminao rehefa tonga ao anatin'ny ankonana sy ny tokantranona le izy. Zay no mahatonga antsika iresaka makasika ny fandraisena sy ny fidiran'Andriamanitra an-tsehatra amin'ity sabotsy avy zao ty voalohan'ny volana aprily amin'ny 7 ora maraina tsy diso. Nisy vehivavy anankiray tamin'ny sabotsy lasa teo. Ity renim-pianakaviana ity dia nanahirana ny havany mihitsy, nanahirana ny havany satria tany hoany tany amin'ny 240 mahery amin'ny 20 alina tany hoany efa narary foana izy io, fa ny grave be le aretina, nietsika mafy le aretina. Dia ozy izy ny havany manao hoe raha vao maraina io andro io dia tsy maintsy hoentina makany amin'ny trano fivavahana vahao. Ny oloko ianao atao délivrance fa tena asana devoly ty mahazo anao ty, tena mila vavaka ianao. Misaotra an'Andriamanitra moa zany fa naraina soma tsara ny andro tamin'ny sabotsy lasa teo, tonga dia nentin'ny fianakaviana. Mbola narary izy nentina tao amin'ny fotoam-bavaka tamin'ny sabotsy lasa teo, tena mbola narary tao anatin'ny vavaka fanafanana, ny vavaka délivrance zay nandeha zay nataontsika tamin'ny sabotsy lasa teo. Ny tanany vehivavy io dia maty, le ilany zany afaka miakatra fa le ilany ity tena tsy afaka mihetsika mihitsy, ohatran'ny karazana fatapahana lalan-drà, ohatran'le olona mikrizy reny zany. Dia tena narary be vehivavy io, tena narary fa zany hoe niforcena izy zany, nitomy ny havany izy zany hoe tsy maintsy hivavahana ianao fa ianao manahirana anay ianao. Tao anatin'le délivrance iny niaraka tamin'izay tonga dia sitrana le ramatoa, voasambany izy ny tonga ny vavaka tamin'ny fotoana io tamin'ny sabotsy lasa teo. Niakatra teny ambony altara ny jorovavolombelona, nandihy nietseny ny tanany. Hainao ihany moa ny olona rehefa faly tsy tanany fifalian'ity vehivavy ty, sitrana e, afaka e, mampanjaka e, jereo fa afaka mihetsika ny tanako e, ohatran'izao e. Nandihy teo ambony altara, nefa olona efa saika maty, efa saika ny tatazam-bavy. Tsy haiko hoe inona ny zavatra manahirana anao amin'izao fotoana izao, fa za te hiteny aminao fa ain'Andriamanitra mamadika ny tranga io ho tonga fifaliana ho anao. Ain'Andriamanitra mampitsimbadika ny zavatra tianao ho tonga fandresena ho anao, ho tonga famonjena ho anao. Ny zavatra endrasan'Andriamanitra aminao fotsiny dia manapa-hevitra tahaka ny rahabajanga. Mety tsara anao ny olona, iry vehivavy mpitondra tena, vehivavy ratsy fitondra tena, vehivavy jangajanga, raha tia Madagasikara dia hoe makorel, mpivaro teny. Fa tsy nirarahiny rahabajanga zany, fa rehefa nandray décision izy anompo an'Andriamanitra, anaraka an'Andriamanitra zay nitenen'ny olona nitenen'ny olona. Tsika mila mandresa an'ireny fitsarany olona ireny, tsy ireny akory ny akarary foanao ka tonga anao kivy soketraka hoe zao ianao ohatran'izao, ianao ohatran'izao, dia zany ny akarary foanao. Ny zavatra tediavin'Andriamanitra amintsika izay manaraka an'ity fandarana ity dia ianao anapa-kevitra, ianao hiantoraka amin'ny tompo, ianao hiankina amin'Andriamanitra, ianao tena tapa-kevitra marina hitady amin'ny tompo, ary amin'ny alalanao no amonjen'Andriamanitra ny ankonanao. Tamin'ny alalan'ny fanapa-kevitra izay niraisy ny rahabajanga no namonjen'Andriamanitra ny fianakavian-dray ny ray manontolo. Rehefa mahita ny voninahitr'Andriamanitra miseho amin'ny fiainanao ny olona dia anaraka anao izy, ary metra-panontaniana manao hoe fa taiza ianao ny vavaka, fa inona nataonao? Ireo olona mandraranao androany, ireo olona manakana anao androany, misy amintsika nefa ela ny tokony anatrika fotoam-bavaka eto amin'ny trano fivavahana voan'oloko e, lisaka sabotsy reny. Fa noho ny fienono ny feoan'olona, noho ny fandrarany manodidina, noho ny resadresaka rehanao nefa tsy mbola nanandrana akory dia voasakana. Raha mandiniko tsika ny tantaran'ny Bartimeo Jamba,
sakanan'ny olona izy tsy tabataba tsy antso an' jesosy fa partimeo tsy tia lala ry jesosy zanaky davida ao mamindrafo amiko za tsy manaiky ampangininareo zany mila famonjena androany mila mahenony feoko jesosy mila mandreny feoko izy mila mijanona izy androany ry jesosy zanaky davida ao mamindrafo amiko izy ny olona mangina ary le jamba ino ty ataonao ty fa i Bartimeo nalala fa ireo olona ireo tsy afaka mamonjy azy fa ity jesosy zay atsony ity zay itabatabany ity io no afaka monjy azy eo de ino izy ianao mijanona jesosy rehefa nijanona jesosy reo olona lehibe vava le nitabataba reo le jamba reo ihany no nyteny manao hoe matoky fa miantso anao izy niova ny fiteniny olona niova hevitra tampoka teo ny olona rehefa nijanona jesosy reo olona manakana anao reo olona mandraranao reo tsy anova ny fiainanao reo tsy avavonjy anao reo fa ity ten'Andriamanitra resako aminao ity lay jesosy zay toriko aminao no afaka hitondra fandraiseny aminao manoloana ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao eo milohany hanovizantsika amin'ny fandarina aloha dia ndao anaraka fijoroana vavolombelontsika ny amin'ireo zava-magaga nataon'Andriamanitra tamin'reto olona reto eny ray aman-dreny izy ny anaranao fataovana ny tompo ilazako zavatra nataony taminay izovy anaranao anarako hoe dada anarako dada ino raha nataony tompo taminao zany hoe nahazo anay a na mian'olona mosavo tamin'akondro zao tamina ino akondro akondro no androko ny fitainy zany za de nihinany akondro iny de tamy 86 zany de nanomboka fogna hiatoko takato aty zay aty zay de fa telo herinandro amin'ny any ny bavako tato de sy nidorako babolombelona teto ny zanandro hoe nignina tsara ve za karakory tegna nignina tanteraky de oziko hoe ve tsy joro babolombelona za fa za nietrehitra anazy tsy ho lavabelona misy amy raha fa raha manototra manotro ro agnaty nanomboka tamy taona firy ny tsatsy le famosavy tamy 86 86 safie 1986 eo amy fita amy telopolo taona zany ianao tratran'zay ia tratrany famosavina io tratry raha io zaho anao firy taona tam'zay ay tsy hitadiko seo tsy taditinao seo fa tamy 86 anao kizy eo firy taona zaho zao efa 5 taona 5 taona safie tany aminao 20 taona tany hoany tratrany raha io de tena narary be de nahoana fisehoan'le retinao zaho hoe za raha ohatra miankina amina seza ohatrany za de tegna manifotifo manomboko tambokoko anay manomboka lamosonakao raha ohatra miankina amina seza ohatrany io de manomboka karakory de tsy masahy miankina za fa de mipetraka magnano kany de enao marary mihitsy marary ka nandritriny zay fito amy tsy telopolo matelinkanina ty manombo omana rano za manomboka izy omambary za manomboka izy antambokoko anay akato letsiny zay 86 zay ia narary fona ianao narary fogna izy fa de tsy mahina-kanina tsara be tsy de mahina-kanina loatra fa zany hoe nampizany tamy fotoana io tamy mbola fotoana le hoe raha igny zany de misy olo mahay fagnafody igny zany de nisy nagnano ody gasy na miaina anazy de igny nafozanonjanona ananjy bitika kanefa raha tsy mety afaka disika za tonga tamataba ety tsy hitako tsy marina de telo andro za zegny telo herinandro zany tonga teto telo herinandro za zay de mizahy fandehany zaho sy nitsanganako teto zao i tegna nigniny de zegny za vo mijoro asifiteaka mafy efa tsy marary koa lamosonanao tsy marary koa mba mioseza hoe izy mioseza hoe hotisy tena za zany raha vo miakina ianao de marary miakina tsara be hoe vo magnano an'izao za de fa marary izy marary lamosonakao ia marary ka vo manano kara io vo manoatra an'izao de miakina tsara hoe jerena hoe sape zany za tsy masahy mandry mentsina igny za magnala jusque azo caméra ve izy aloha teto aloha eto izy fa tsy azo caméra aloha izy azo caméra tsara fa lefa tena caméra tsara ao be tsara hoe miakina tsara hoe anao raha vonao kara io de marary manoatra zao za de marary izy ka za zany alako mizakazaka fogna salama za hoe tasy za raha sy fahitako profo mazava de testenao tsara aloha tsiriniko izao de fa tsiriniko alako mizakazaka fogna efa hitako fa mazava tsara izy de nanakory le tato amin'ny ambavafonao tambavafoko tito ndraika tambiza le hoe tano ambavafona re de nijanona izy efa tsy nanina koa tsiriniko koa ianao fa mahinakana tsara be ia efa misotro rano tsara be ia efa tsy marary tsony tsy marary asifiteka mafy mitsagana tsagana amizay anao hoava sy tira laha ty
maherina tsony aretina amin'ny anaran jesosy amen fito amby telopolo taona tsatsa ny famosavina tamin'ny alalan'ny akondro fa tao anatin'izay telo herinandro zay zany a araky ny teniny moa zany fa mazava tsara fa tsy afaka miankina mihitsy ny lamosiny dia tsy afaka mihinakanina tsara be sy misotro rano zao izy hitanao tadany anaranao nandritra ny fita viavy nagnomiany zany viavy atao ijazafina zegny ny fitainy zao zay pitay zanao zay nagnomiay akondro anay eny tefa afaka ianao zao hoe asifiteka mavy zay mahery sa tsy mahery ny jesosinao mahery dana maka plasy fiadanana pasteur iza ny anaranao sœur Tina inona vaovao fahasoavan'ny tompo isan'andro ny aretiny sasakely inona nazo sasakely feno nisy baingeza be le hitan'ny pasteur le votonao le 13 de tam'za tonga taty mbola tam'le 14 mbola vonto be mihitsy izy tamin'iny de za mbola tanytanarivo de tonga taty anatson'ireo de fantatro mihitsy le programme le 14 teto de efa netindray aman-dreny tany amin'ny hôpitaly be zay ny nisyn'iny sparadrabe iny nefa raha ny tena izy tsy tokony isen'iny le bay be de nendana le izy vao nendana de vaky de izy iny a tsofinao rano de nentina mbavaka teto natao délivrance foana de vaky iny de sitrana de vao sitrana iny a de lasa feno misy nana kely be de be indray na nididina tepitepina kely be de be de voninahitra an'Andriamanitra fa maina tanteraka le le sasakely hitako mihitsy ty zazy ty nisy bay be mihitsy tato amin'ny lohany tato tena fiery be tenana be fa hita hoe asana devolo mihitsy iny a fa tena hita hoe mivavahana io izy hitanareo atsifitehaka mafy zady maherezinareo mianaky mandroso ndraiky nareo mianaky fiadanana anavavy izy moa toly toly hidoroko vavolombelona za marary tension efa 3 semaines zay zay tonga teto de za le mihinana fanafody isan'andro de vao nanomboka nakato a tamin'ny 14 de najanoko le fanafody de deuxième semaine tamin'ny 21 de efa tsy nanao de androany na tamin'ity semaine ty tena fa tsy nikitika fanafody tsony azy zany asifiteka mafy zany nefa firy taona naparary tension anao tena vao niteraka ny zanako voalohany a tany amin'ny 2000 ny zanako voalohany a de nanomboka teo amin'ny 10 taona teo izy safia 23 eo amin'ny efa 20 taona eo 20 taona mahery kely eo no ninananao fanafody foana fanafodina tension fanafodina tension de raha tsy mihinana le fanafody ianao de manao ahoana fanina be a tamin'ny voalohany tsy nihinana iny a zao a tonga tany ampiasana tonga de fanina be mihitsy de ozy za jesosy tsy fanina zany a za tsy fanina eto efa nampiarinao sady koa le toritete tsy fanina tsony anao za tsy fanina zany oa jesosy anao zao firy taona tanao eo amin'ny 45 a zao de fanina be a de ozy za jesosy tsy fanina oa tsy fanina de nijanona le fanina rehefa aveo de nitoizako tsy nihinana fanafody tsony a zao ena tsy mihinana tsony a asifiteka relatsana mafy zany no ampahiresiko a ho an'ireny olona voana tension reny a asana devoly eo retina tension io ary io tsy sitrana io tsy sitrana io na inona na inona fa de mihinana fanafody mandra-pafata zavatra anakiray ihany no mahasitrana an'io délivrance amin'ny anaran'i jesosy mahasitrana tamin'ny toloteny voalohany iny a le nampianatra pasteur telo herinandro anao zany tonga herinandro de tamin'ny 14 pasteur nampianatra hoe misy ozona ny fasiana ohatran'izao de tena tao anatin'iny mihitsy a masika hitsy zanako de zay a miady foana ao an-trano tena vao miditry ny trano de zay ataon'io tsisy manjary mihitsy amina fa masika zany e bekizitina avindry tsy fitehaka mafy zany tena masika bekizitina tamin'ny tabataba zay anefa mivavaka manenatr'olona mihitsy le izy na za raha menatra an'le izy amin'ny olona manodidina satria ao anatin'ny lakoro a zay no mivavaka ao anatin'le lakoro anefa ao anatin'ny lakoro a za ny tena misy vava indrindra ao anatin'le lakoro ianao ny tena misy vava indrindra za ny tena misy de mamenatr'olona de nanomboka
ny zavatra nytenenin'ny pastera tao anatin'le torotiny eny fiainanay mihitsy le izy dia ozy aho hoe tena jesosy ahoana ary pastera tatarainy eto daholo le izy mila miova zany zay Haleluya! Tena ny onilanao fantatry pastera daholo mahazo an'se hoe fantatry pastera daholo mahazo an'se fantatry daholo eny nareo ary nareo reo raha mpanatongo tsiraray gaga anao hoe ataona ahoana koa izany nanomboka tamin'iny dia mangataka leo teto hoe mangatahery ianao iafahanao anio mangatahery dia tena nitolona tena nitady dia tena isa dia tena nitady aho hoe jesosy aho omehery ho afaka amin'ity fa manjary ohatrany hoe ao anatiny enfer mihitsy amin'ny fasy fa tena afaka le nijoro vavolombelona tamin'izany hoe nisy zavatra nanindro natao tamin'ny fo fa tena tonga niovy ianao zao tena miova hitan'ny olona manodidina niovy hitany mihitsy hoe mieno 104 akory zareo dia miteny anahy foana mantsy le tompotrany hoe enao izy izy aza manao an'izao ianao ohatran'izao dia indraindray atezitra tsina rehefa teneniny inona koa nidirany tony amin'izany dia miteny foana izy fa rehefa teto tonga teto tena nanaiky eo jesosy eo afaka androany izy zany anarandry izy sedera firy taondry zao 12 aona fahitandria mamandry niova izy le masika be zany izy tena tsy azo ifanarana mihitsy dia tao anatin'ny telo herinandro nanona fahitandria azy efa niova izy niovy efa male fanahy efa tsy miadsony nareo mianaka manova jesosy sa tsy manova dia ienonao mihitsy hoe misy herin'andriamanitra nanovanao tena misy vao ohatrany hoe indraindray le zavatra raha vao tsy miambina tsara ohatrany hoe tsy feno vavaka alohany ana dia satria vao miditra ny trano taloha vao miditra dia tsy haiko fa vao miditra ny trany dia tsy maintsy masika amin'io zanako vao miditra dia tsy maintsy masika amin'io zanako fa amin'izao ohatrany hoe vao teteny an'izany dia ohatra misy alahelo be atao anatiko ato vao tady asika dia misy alahelo ienonao niovy ianao tena vao miteny dia ohatrany misy alahelo maheresy sitrana tanteraka ny aretina tension rehefa sitrany jerenao ane mbola manofatrano anao tsofoky rano amin'ity taony ity avita trano amin'ny anara jesosy azo jerevo ny zavatra ho ataon'andriamanitra tsy manofatra amin'ity taony ity hoy aho hoy aho hoe rovina hoe ho tanteraka amin'ny fomba mahagaga zany anara jesosy amen maheresy isaorantsika ny tompo izay karazana fitsoroana vavolombelona zay araka ny nambarako anao teo andriamanitra tena miasa tamin'ny asabotsy lasa teo zany zavatra resako anao zany misy olona tamin'ny sabotsy lasa teo nanana olana tamin'ny masony ny lohany marary be manaintaina ny lohany ny masony marary fa nosotran'andriamanitra tanteraka tao anatin'ny fotoana tamin'ny asabotsy lasa teo nisy rem-pianakaviana anankiray manana aretina hafahafa mihitsy ry zareo satria ohatrany hoe misy mifaritra mivontovoto zany ny vatany dia misy karazana bokaboka fanaintainana ohatrany areti-koditra ohatrany tsy fantatra hoe inona le aretina fa nijoro vavolombelona tamin'ny sabotsy lasa teo ny amin'ny fanafan'andriamanitra misy olona malemy antsangan'andriamanitra misy olona efa ho faty sitranony tompo misy olona mikorotana ny tokantrano efa tsy hitatsony zay anaovana anazy noho ny amin'ny herin'andriamanitra dia miverina am'lohany ny fiainam-pitiavana verina am'lohany ny tokantrano aiza ho aiza mireny ianao mety miteny amiko ianao androany manao zangy e pasteur ka tsy zany zavatra resanao zany fa tena tafahoatra nge zavatra traiko hoe mafy ene zavatra iainako pasteur manahirana ene zavatra iainako am'izao fotoana zao za mety tsy mahalala tokoa marina zany fa lay andriamanitra naniraka na hiteny eto mahalala tsara ny fiainanao izy na ny volondohanao za vao isany ny problème anao fantany tsara ary matoa izy miteny androany fa ampandresy anao anafaka anao anatin'ny zavatra mitrangy io hanokatra lalanao anao andriamanitra tsy miteny fotsiny fa matoa izy miteny dia ho ataony tokoa zay zavatra nambarany taminao fa anjaranao manapa-kevitra
anjaranao manao dingana aza atao sakanao anao ny fomba fijerin'ny olona aza atao sakanao anao ny zava-misy aza atao sakanao anao ny zavatra atrenao siainanao am'izao fotaona zao aza miteny foana manao zao ny farany zao ny lahatra zao ny anjary zao ny sitrapon'andriamanitra fa manana etaeta manana fanapa-kevitra ndao hitady an'andriamanitra manao vadingana misy isy hitady an'andriamanitra tahaka nataonyity vehivavy ity antsona hoe Rahabatsanga mety mpanompon'andriamanitra be anao manaraka an'ity fandarana ity de izy ianao manao hoe za tsy ohatra ny Rahabatsanga fa za olona mpanompon'andriamanitra fa maninona ny mandalo azy fa maninona mandalo olana aza faritanao amin'ny zavatra iainanao androany ny ampitsinao ny androany zao ny zavatra iainanao fa ny ampitsinao hafa mihitsy ny ampitsinao feny fandresena ny ampitsinao feny vonahitr'andriamanitra ny ampitsinao tara-pahazavana ny ampitsinao mahafinaritra afaka inon'izany ve ianao zany indrindra ny atsoko anao vahoaka ny Tomasina sy ny mandidina rehetrarehetra tsika eto Tamatavy eto toerana roa lehibe na eto amin'ilay hoe Paradaisan-Kiriry na ihany koa eto amin'ilay Fohibe Mangarany faharoa ambadika Damaskosy averimeriko aminao tsara eto amin'ilay hoe Paradaisan-Kiriry toerana malalaka de malalaka eo na eto amin'ilay Mangarany faharoa ao ambadika Damaskosy ho atsika eto Tamatavy fotoana lehibe ny miandry antsika amin'ity sabotsy ity ao anatin'le hoe délivrance lehibe ho an'ny ankonana sy ny fianakaviana délivrance lehibe ho an'ny ankonana sy ny fianakaviana hoeto ny zanakao tambatambazo ny vadinao ho tonga io olona tsy salama io hoeto io tahaka nanafan'andriamanitra ny olona be dehibe tamin'ny sabotsy lasa teo de anjaranao sy ny ankonanao sy ny fianakavianao indray ny mibata fandresena amin'ity sabotsy ity aza manaiky voasakana ndao hitady an'andriamanitra fa ampandresenao izy tahin'andriamanitra tompoko vahaony olo andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijoronao vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'andriamanitra vahaony olo vahaony olo nandeha tanteny izy mba Aku nanisik, ampunya